Ny tombo ezy ka lasa forte tempête tropicale i Jasmine. Ny atoandro teo dia tany amin'ny 13.7 km andrefana somary avaratra andrefa di Morombe no nisy ny ivony. 50 km isan'ora ny rivotra miaraka aminy arahina tafiditra 13.7 km isan'ora. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny sampana mpamatatra ny toetry ny andro dia tombanana hipaka an-tanety amin'ny faritra atsimo andrefana izy raha mpitso alina na ny alarobia vao maraina amin'ny tany zaka tempête tropicale izay hoe mitondra rivotra 80 km isan'ora. Hiaratsy ny andro any amin'ny ilany atsimo andrefana manomboka ny alina. Ny mpampiasa ranomasina amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimo dia entanina mba tsy hiandriaka intsony. Toy izao kosa ny filazana mikasika ity rivo-doza ity, filazana loza manambana miloko mavo, Morombe, Toliara 1, 2, Sakara ary Betioky. Filazana loza fanairana miloko maintso, Morondava, Manza, Akazoabo, Benenitra ary Ampani. Mbola ambony ny taham-pahafatesan'ny reny eo ampitehirana eto Madagasikara. Isan'ny antony mahatonga izany ny tsy fanantonan'ireo reny mitondra voka ireo toerana natokana anao izany sy ireo mpitsabo ny anatra manokana izany. Ilaina araka izany ny fanofanana ireo mpianatra hivoaka ho mpitsabo na paramediko araka ny tokony ho izy ahafahana manaparitaka ireo any amin'ireo toerana maro eto Madagasikara mba hampianana ny taham-pahafatesan'ny reny sy ny zaza. Jemima Daniela sy Mamra Samuely. 8.7 amin'ny iray hetsy zaza teraka no maty ao mpiterahana eto Madagasikara ny taona 2020 tay izay tena ambony. Antony maro ny mahatonga izany ankoatra ny tsy fanantonany reny mitondra voaka toeram-pitsaboana, ny tsy fanatanterahana fisafoana mandritra ny 5 volana hitondrana izany voaka izany, dia eo ihany koa ny alaviran'ny toeram-pitsaboana. Ilaina araka izany ny fanantonanareo olona nianatra manokana mikasika ny fiterahana rehefa miteraka toy ndreo mpandramediko, infirmier sy sage-femme. Mila ampitomboina ihany koa araka izany ny mpampivelona miasa manerana ny nosy indrindra fa ny any ambanivohitra, ary milina sekoly ambony ara-dalàna no manofana azy ireo satria ilaina ny mpampivelona sy ny infirmiera. Ho an'ny sekoly ambony iray etsy Ankadifotsy dia tsy maintsy manao fizaranasa eny amin'ny hôpitaly ireo mpianatra paramedy ao amin'izy ireo 8 manomboka amin'ny taona voalohany hatrany amin'ny taona 3, ary tsy maintsy mahavita fampiterahana 5 hatramin'ny 10 alohan'ny anaovana ny soutenance. Tsy aivina fa raha te hivoaka ho infirmiera dia fiterahana 5 no tsy maintsy atrehana, raha mpampivelona kosa dia 10 no tsy maintsy atao mandra-pavita ny soutenance. Nanatanteraka fanadinana ofisialy moa ity sekoly ambony ity tamin'ity androany ity.